Miarahaba antsika tsirairay moa zany an, amin'izao fotoana izay hihaonantsika izao an, par rapport n'ilay resaka nifanaovantsika teo an, amin'ilay tafatafa izay ho ataoko eto. Mety gaga anareo angambany an, raha ohatra ka nisy ny publication izay nataoko an, mahakasika ny toe-draharaha misy amin'izao fotoana izao. Mifono zavatra maro iny lohahevitra izay soratako iny, izay hoe tsy hilamina mihitsy ny Madagasikara raha ohatra ka tsy ny rafitra centralisme no iainana eto. Betsaka nareo no nandefa message hoe diso ny zavatra soratanao. Hoe tsy tokony io no soratanao fa tokony ho décentralisation. Tsy diso ihany koa nareo raha ohatra niteny an'izay. Fa tiako fotsiny an ny hamoha anareo, hanaitra anareo par rapport ny situation izay iainantsika amin'izao fotoana izao. Nareo ve tsy mahatsikaritra, tsy mahatsikaritra ve tsika hoe Tananarivo irery ihany io Madagascar io? Fa ankoatran'i Tananarivo tsy Madagascar. Olom-boafidy no miteny zao ary mba manana toerana eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Mahalala zavatra marina, mahita zavatra maro ary mahatsikaritra inona ny zavatra tena misy amin'ny fotoana izay ifampiresahantsika izao. Matoa nosoratako izy iny, fantako koa inona no tiako hatongavana. Dia izay, hoe tsy Tananarivo irery io Madagasikara io, fa ny faritany rehetra Madagasikara io. Ho voaboasako angambany ary tsy hiverenako atao ity video ataoko ity rehefa mazava aminareo zavatra ampitaiko. Misy fandaminana eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Dia amin'izao fotoana izao, Tsisy mpanao politika ve any amin'ny faritany rehetra rehetra any? Tsisy influenceur ve any amin'ny faritany rehetra rehetra any? Aiza izy amin'izao? Matoa tsy mivoaka, misy zavatra tsy azony eo. Ny fanenjehana ny fitondrana misy amin'izao, ny fanakorontanana farantampony misy amin'izao, tsy tongatonga ho azy fa manipulation des masses ireny. Mba tsy hatakarantsika hoe inona marina moa zavatra mila tongavana. Nipetraka tao anatin'ny 16 taona ny fitondran'i Andry Rajoelina. Nanala ny fitondrana izay nataony Président Marc Ravalomanana tamin'ny alalan'ny coup d'état. Nijoro ny tim nandritra an'izay fotoana izay, 16 taona izay, fa tsy nahavita nanala an'i Andry Rajoelina. Ary niaraka tao anatin'ny firaisankina zahay sy ny tim sy ny antoko maro samy hafa fa tsy nahavita nanala an'i Andry Rajoelina sy ny mpiara-dia aminy. Midika izay fa natanjaka ny fitondrana teo aloha na dia tsy ny tsy nisy ny fampandrosoana izay nataondreo araka ny nandrasan'ny vahoaka malagasy. Ary tsy vitantsika zany. Nidina koa reo zandry kely reo koa. Génération Z sy ny karazany. Nanamafy ny tolona ary nisy ny fidinana an-dalambe. Tsy vita, aza mandainga zany tsika. Tsy vitantsika ny nanala ny fitondrana taloha teo raha tsy nisy ny fijoroan'ny tafika malagasy. Zay vo nahafaka ny fitondrany Andry Rajoelina sy ny mpiara-dia aminy. Jadona tsy jadona no nisy teto amin'ny tany sy ny fanjakana nandritra an'ireny fotoana ireny. Ao ny gadra, ao ny maty, ao ny simba fiainana. Izany no niainantsika. Izao ny zavatra misy amin'izao. Mafy ny destabilisation misy. Ny anah apetrako aminareo eto. Ho fanta-poko, fanta-pirenena, tsy resaka toerana. No nampiady anay hatrizay, raha nanohitra ny fomba fitondrana izay nisy teto taloha teto aho, dia ny fipetraran'ny rafitra izay maneho fitiavan-tena. Rafitra izay manosika olom-bitsy hangoron-karena ho mpanakarena fa ny maro an'isa very ao anatin'izay dia tafiditra ao anatin'ny fahantrana. Raha nisy révolution nifandimby teto amin'ny tany sy ny fanjakana, mbola tsy nahitantsika espoir izany ary mbola tsisy zavatra tanteraka izany. Ka fotoana zao a, kihon-dalana nandalovan'ny firenena izao, nefa mbola misy a ny olona zany tsy mino fa hoe afaka miova tsika io a rehefa hiova. Tiako lazaina dia zao, mazava ny fanazavana izay nataony filoham-panjakana. Ny filoha dia efa nilaza fa tsy maintsy mifarana amin'ny fikaonandoham-pirenena na concertation nationale izay isafidianantsika lalàmpanorenana iny tolona izay natao teo iny. Izany no zavatra andrasan'ny rehetra. Nefa efa-bolana tsika zay. Iza no manakorontana eto? Iza no mpanakorontana eto? Mazava ho azy a, reny a olon'ny fitondrana teo aloha zay niala reny. Ireo olo tsy maty voalavo an-kibo a, zay mbola mifandray amindreo a no tompon'ny fanakorontanana amizao. Dia tsika rehetra rehetra no lalaovina ao anatin'io zavatra io amin'ny alalan'ny famoahana dossier tampany na fanaratsiana ny fitondrana misy amin'izao. Za dia tena miteny aminareo a, za tsy tribaliste ary tsy mirary hisian'ny ady amin'ny samy Malagasy. Fa ny zavatra misy amin'izao dia maneho fa hoe tsy mila hiroso amin'ny fanovana rafitra tsika, tsy mila hiroso amin'ny fanovana tsika matoa mamboly korontana amin'izao. Zany 24 mois zany tsy lava, tsy ela zany. Fa nefa zao korontana misy zao zany mazava ho azy tsy hatongavantsika amin'izany concertation nationale zany. Zay no mahatonga ahy miteny hoe tsy hilamina Madagascar aty raha tsy centralisme no atao eto. Inona ny antony? Za tsy manohana centralisme fa mba tiako ho lazaina aminareo mazava tsara fa ny olona izay manakorontana eto dia olona mivelona amin'io rafitra centralisme io. Anazy ny radio, anazy ny televiziona, anazy ny gazety an-tsoratra, anazy ny vola. Dia izy no manao an'izay manipulation izay. Izy no mamilivily ny opinion publique. Dia nareo very agnatin'izay zavatra zay. Mba hipetrarany centralisme ty hitohizany de leo korontana. Tsy manavakavaka raha ohatra ka milaza an'izay fa zay ny réalité misy. Satria hatrizay fananan'i Madagasikara, ny harenan'i Madagasikara, ny volan'i Madagasikara dia mipetraka eto amin'ny kapitaly. Rehefa mipetraka eto amin'ny kapitaly io vola io dia efa misy fianakaviana mivelona amin'ny harenan'ny gasy io. Misy clan familial matanjaka mi-gerer an'io fananan'ny Malagasy io. Ka raha ho rava reo androany, ho rava io rapitso, tsy maintsy manao izay ho afany izy ho entiny amerenana indray mandeha an'io rafitra izay tsy mahasoa antsika io. Izay no tiako ho tonga amin'ny sain'ny Malagasy, indrindra ireo faritra tara rehetra rehetra eto Madagasikara. Tananarivo anie efa mandroso e. Ahoana moa tsika androany mahavita manevateva ny Colonel Mickaël sy ny fitondrana izay hoentiny? Maniratsira azy, manambany azy, manamaivana azy. Tena tsingolointsika ambony ambany izy. na amin'ny firazanany na amin'ny fiaviany. Dia gaga za zany mahita an'izay fihetsika izay a. Satria raha problème voavaha voalohany teto Madagascar taorianan'ny nialan'i Andry Rajoelina dia famahana ny jiro sy rano teto Antananarivo. Voavaha à 95 pour cent ny délestage eto Antananarivo. Mbola tsy mankasitraka ihany. Tena mbola tsy mankasitraka. Ka izay zavatra izay no isarihako ny saintsika. Hoe mijoroa tsika, izay tara rehetra, ny faritra tara rehetra eto Madagasikara hiaro an'izao fitondrana misy izao, atongavantsika amin'ny concertation nationale. Izay efa nolazainy hoe eo no ametrahantsika ny rafitra, isafidianantsika ny rafitra hizoran'ny firenentsika aty. Ka reo taranaky ny olona mivelona amin'io centralisme io, tsy hanaiky velively, tsy maintsy hampiasa volana izy. Angala ohatra zao, alohan'ny hamaliako an'i colonel izay nanao vidéo tamin'ny maraina, colonel Patrick. Anareo mieritreritra zany fa maimaimpoana regny zavatra nataony regny? Aka fotsiny ao amin'ny ministeran'ny santé alohan'ny hanohizako hamaliako an'i colonel Patrick. Ao amin'ny ministeran'ny santé anie mahatonga an'io io departemanta io tsy mety voavaha hatreto, misy fianakaviana ao, misy société ao, mibahana ary mivelona amin'ny vola an-tapitrisany maro anatin'ny taona maro ka anisan'ny mi-freiner ny fahafahan'ny gasy misitraka an'izany fitsaboana na tsy maimaimpoana izy fa misarany ambany dia ambany izany. Ahoana moa io fianakaviana sy société io hanaiky mora ho ravaina io rafitra centralisé io? Ho anareo Malagasy no iresahako an'izany. Tena tsisy fanavakavahana an! Tombotsoany mpagnefoefo, mpanao politika eto Antananarivo izay mivelona eto ny fisian'ny centralisme. Tsisy ankoatran'izay. Ary izay no mahatonga ahy eto raha milaza mahitsy an'i Colonel Patrick amin'ny intervention izay nataony. Raha oharina amin'ny fahotana ve vitan'i Andry Rajoelina sy ny zavatra misy hitanao amin'izao izay mampitaraina anao, mitovy ve lanjany io? Mazava ho azy tsy hitovy satria 16 taona Rajoelina teo, quatre mois zao fitondrana zao, navita namaha problème ny Taninarivo nefa zanany nitondra teto nandritra ny 16 taona. Le olona avakavaintsika sy ambanimbaniantsika navita namaha an'io délestage zay niainanareo teto tao anatin'ny efa-bolana. Aoka tsika ho franc ary aoka tsika tsy hihatsaravelatsihy. Misy ny ezaka ary misy ihany koa ny tsy mety. Zay mahatonga an'io remaniement io. Izay olona tsy maharaka, tsy nahavita ny asany amin'ny zavatra takiana aminy, esorina fa izay nahavita apetraka eo. Mitodika aminao manokana aho Colonel Patrick. Za tsy miaro an'iza n'iza izay nanao tsy mety eto amin'ny firenena eto. Fa zao. Mba oviana ianao mba miteny hoe inona ny hadalana nataon'i Andry Rajoelina teto amin'ity firenena ity? Mba mamoaka dossier-n'i Andry Rajoelina amin'ity firenena ity? Taorianany fialany teto, na izy mbola nitondra na izy fa niala teto. Toa olona voafetra ihany no resahinao isan'andro eto. Ary raha manaraka ny vidéo-nao aho, Tsy kitikitianao mihitsy ireo olona izay mamboatra an'ity firenena ity fa olom-baovao miaraka amin'ity fitondrana ity no tenenina isan'andro. Za eto a, tsy vavolombelon'olona izay manao zavatra tsy mety fa tsika kosa mahafantatra tsy olona iray nahatonga ny fialan'i Andry Rajoelina teto fa olona maro nitambatra. Ao ny mpanambola, ao ny mpanao politika, ao ny mpianatra, ao ny Malagasy maro an'isa na dia tsy miteny aza ny sasany. Fa ny fahitako anao zany a, mercenaire anao, ary mercenaire izay mifandray amin'i Andry Rajoelina sy ny forongony. Ary teneniko mihitsy ny forongony a, na hafaly anareo na tsy hafaly anareo. Satria matoa misy mbola misy sakatsakana ny fanovana misy eto, mbola ao nareo. Ahoana moa tsy afantarako hoe rava ny governemanta, dia iny ianao manao video. Des jours naravan'io gouvernemanta io a, iny ianao manao video. Inona nefa nahatonga ny fandravana an'io gouvernemanta io? Nahatonga ny fandravana an'io governemanta io dia mbola fitakian'ny vahoaka malagasy indrindra fa ireo izay nametraka an'ity tolona ity. Isan'izany izahay. Hoe ravao governemanta io satria mbola ao forongony, mbola mitondra forongony. Dia inona no mampivoaka anao androany manenjika tsy governemanta ny enjehinao fa filoha mihitsy no nenjehinao. Fa maninona anao tsy manenjika ny premier ministre? Fa maninona anao tsy manenjika an'ireo clan Rajoelina ireo? Za eto tsy mahafantatra fa zavatra hita maso observation no lazaiko. Fa any amin'ny colonel Mickaël ianao no miantefa fa avelanao premier ministre sy ny ekipany. Ka zaho eto a dia milaza aminao mahitsy, avelao a ny resaka racisme zokibe. Anao niresaka teo hoe resaka merina merina merina, mankaleo tsofina mieritreritra an'izany. Foko 18 tsika eto ary samy manana ny fiaviany, manana ny finoany. Tsy possible mihitsy ny président 18 fa tsy maintsy ray. Na avy aiza io na avy aiza io, ray iray amin'io foko izay misy eto Madagascar. Zany tsy problème. Niaina tsika zanak'Antananarivo mba tsy ilazako hoe foko merina nitondra depuis 2002 jusque 2025. Tsisy problème zany teto. Ary nifidy ny zanaky ny faritra nametraka ny zanak'Antananarivo. Tsy problème zany. Ary androany koa raha miova tantana koa ty firenena ty tsy problème amiko zany. Fa nenah zany ny maha saro-piaro ahy ny fanakorontananareo atao fanakorontanana iniana atao mba tsy hatongavana amin'ny concertation nationale. Ny anohanako an'i fitondrana ty, anohanako an'i Président Mickaël dia ny hitondrany an'izay concertation nationale izay hisafidy tsika. Ny aorianany eo andrasantsika rehefa avy eo hoe iza no apetraka eo. Tsy resaka foko na fiaviana na couleur problemon'ity firenentsika ity fa ny rafitra. Dia mba aza manipuler-na ny vahoaka malagasy. Atoroy azy ny lala izorantsika. Ny problème-nao personnel aza afangaronao amin'ny raharaham-pirenena. Fa ny rafitra no andrasantsika eto ho an'ny taranaka amam-parantsika fa tsy olona. Dia aza manavakavaka ihany koa fa nataon' Andriamanitra antsika hipetraka amin'ity nosy ity ato a, fananantsika ity a, dia anjarantsika ny mikolokolo azy. Aza toroana vilana fa mahafantatra aho miteny eto izao. Mahafantatra hoe inona ny domination misy eo anivon'ny ministera, inona ny domination misy eo anivon'ny présidence. Mbola misy an'ireny zavatra tsy milamina, tsy mifanaraka ny zavatra takiantsika ary izay mahatonga an'io remaniement io. Hanitsy tsika, hanao fomba rehetra ahafahan'ireo olona izay nanao zavatra tsy mety amin'ny firenena miala tsy mitantana an'ity firenena ity. Tanjona izany, iarahantsika fa maninona tsy tohanantsika? Fa hitady ve tsika ho korotanintsika dia hiverina tsika? Hiverina tsika rehefa avy eo amin'ilay fomba fitantanana taloha. Efa natao izany tamin'ny 2002. Efa nitsangana anie ny province autonome e. Iza no nandrava azy? Rava izy ary tsy miverina izy hatreto. Tonga 2009, apetraka ny décentralisation effective. Niafarany niverina tsika. Zaho izay miresaka aminareo zao, solombavambahoaka mahafantatra ary placé amin'ity fitondrana ity mahafantatra ny zavatra mandalo eto. Tsy vonona zany ny ankamaroan'ny mpanao politika indrindra fa ny politisianina eto Antananarivo hirosoantsika amin'izany Etat fédéral zany. Hirosoantsika amin'izany province autonome izany. Ka zay no mahatonga ahy niteny teo hoe tsy hilamina ity firenenantsika ity raha tsy ny centralisme mipetraka eto. Ka hanaiky an'izany ve tsika? Satria zay no tadiavin'ny mpanambola, zay no tadiavin'ireo olona efa zatra nitsetra ireny an'i Madagasikara aty. Fa za tsy mila an'izany. Heveriko koa fa ny vahoaka malagasy maro an'isa koa mba te hiala amin'ny situation izay misy antsika zao. Ka io a lalana anakiroa ihany, na tsika mipetraka amin'io centralisme io, izay niainantsika hatrizay nampijaly antsika, na tsika miditra amin'ny fanovana rafitra hafa izay andrandraintsika, heverintsika fa hirosoantsika amin'ny fampandrosoana an'ity firenena ity. Aza zavatra mini, minime no mila deboaliser, deboaliser-tsika, deboali, ino ma ty io? Diaboliser-tsika. Fa mba misy zavatra bevata ve mikatso ve am firenena eto? Tsisy zavatra mikatso eto. Miroso tsika zao. Andrasantsika, mila mahandry tsika. Nanana patience tsika 16 ans nandesiny an'i Rajoelina am fitondrana artiste ndraiky zara cuvette. Nefa nieritreritra tsika fa handroso. Tsy nandroso tsika. Quatre mois tsika. Mba fa hitahita hoe io misy zavatra mandeha eo dia korotanina le izy ka saro-piaro aho miteny eto ary vonona hijoro hatramin'ny farany hatongavantsika amin'ny concertation. Eto tsisy resaka andrim-panjakana, andrim-panjakana rava zany lazaiko aminareo zany départ zéro tsika ary tsy matahotra ny tsy hahazo toerana zany raha zany ary tsy mila toerana koa. Fampilaminana no ady anie nahazahoanay an'ity fitondrana ty. Ary niady izahay, efa nigadra zahay niantoka ny fiainanay ary potika nefa tsy mipetraka. Ka ahoana moa tsy ho saro-piaro androany? Ary zavatra niadivako hatrizay ny resaka décentralisation. Mba malalaka amin'izay faritany, mba mifaninana. Sa mahafaly anareo tsika hiverina amin'ny hoe vidin'ny lavania 25 mille kilo? Crabe tsisy vidiny. Jirofo, cacao, café, volamena gaboraraka. Mpitrandraka maro nefa vokatra mivoaka ivelany tsy hita. Zany ve mahafaly antsika? Ny filière rehetra rehetra potika. Hanarina an'izay no zavatra andrasantsika. Fa rehefa centraliser pouvoir eo dia dikan'izay zany gaboraraka ohatran'izay foana fitondrana ity firenena ity. Ka tokony mahasaro-piaro antsika Malagasy zay. Antsika Malagasy. Antananarivo zany fa mandroso zany, fa developper zany, tsisy province mitovitovy am Tananarivo zany. Raha Tananarivo fa mavita cent kilomètre, ny province rehetra rehetra mbola any am dix kilomètre. École partout, ny lalana misy ato, tsisy zavatra mahory an'ireo orinasa misy ato. Any amin'ny faritra tsisy an'izany, tara any, nefa ny harena rehetra rehetra, ny vola rehetra rehetra amin'ny ankapobeny, raha tsy ilazako hoe 90 pour cent ny vola rehetra rehetra avy any amin'ny faritra nefa tsisy miverina any. Zany no zavatra andrasantsika amin'ny fiovan'ny rafitra. Mba hoe mitantana mille milliards ny province anankiray, ariary. Isan'ny province mitantana mille milliards ariary, ahoana moa tsy hampandroso antsika? Zany ve tsy ho andrasantsika? Zany ve tsy tiantsika? Androany tsika mahavita manome tsiny an'io fitondrana io. Ny olona rehetra rehetra ao anatin'io fitondrana io haratsiana. Dia zay, remarque anankiray koa ty. Ny olona mitsangana amin'izao jerevo tsara le olona na any ivelany na eto Madagascar avy aiza? Avy Antananarivo eto. Aoka hitsy zay, aza sitrika zay. Mpanao politika na influenceur avy any ivelany na eto dia avy eto no mi-critique mafy an'io fanjakana io. Fa ny any amin'ny faritra any moa fa zatra foana tolorana dia miandry. Ka raha anareo matoritory izay ny olona tara rehetra rehetra any amin'ny faritra any tsy mi-defendre an'izao fitondrana izao, ny Malagasy rehetra rehetra izay fadiranovana, mahantra tsy miaro an'izao fitondrana izao, andrasonareo fa ho avy eo artiste ndraiky cuvette ndraiky fizarana vary. Fa tsisy mangarahara zany amin'ity firenena ty. Tsy voafehin'Tananarivo zany ty Madagasikara ty. Fitiavan-tena ho an'ny politisiana izay mieritreritra fa hoe miainga avy eto Antananarivo ny fampandrosoana an'i Madagasikara. Ny fahaleovantenam-paritra tsirairay no miantoka ny fandrosoan'ity firenena ty. Aza mifamitaka tsika. Zay no zavatra ampitaiko aminareo. Ka na hiteny ino eo io colonel io isan'andro, reny zavatra minime reny. Ny décision goavana dia ny hisian'ny deadline, dia ny hisian'ny tondrozotra, efa mivoaka moa izy iny, hatongavantsika amin'ny concertation nationale. Ho tafiditra ao daholo ianareo izay nitondra taloha teo ry. Na talohan'izay na amin'izao satria firenena iraha-manana ity. Fa aza korontanina tsy hatongavantsika amin'io. Ny mpanao politika anie mahazo tombony foana e. Na mikorontana aty na milamina aty. Fa ny sasany, ny ankamaroany, ilay matanjaka amin'ny mpanao politika dia mieritreritra izao fitondrana gaboraraka no ahafahana mampandroso ny fiainany sy ny fiainam-pianakaviany. Zany no tadiaviny zany fa tsy fiainan'ny Malagasy. Ka zay zany izy ry mpiray tanindrazana namako manoloana ny video zay nataony colonel tam maraina teo reny. Reny a dia misy olo maniraka izy. Andry nanao visite a nivoaka izy. Rava ny gouvernemanta nivoaka izy. Haitsika tsara. Fa misy zavatra tsy nandeha tamin'iny fitondrana taloha teo. Nandritra an'iny governemanta izay taloha teo. Iarahantsika nahita izany. Betsaka ny kajikajy politika. Betsaka. Misy olona mieritreritra hoe azy ny filoha. Izy no mandidy ny filoha. Izy no manao izay tiany ataony. Izy no mametrapetraka olona partout eran'i Madagasikara. Nisy an'izany tao. Nisy kajikajy politika izany. Fa tsy ny zavatra izay mandeha eo izany nahafaly an'i Afakandro Christian. Fa mangina aho satria fantako hoe ataovinareo ny ataonareo a, fa any amin'ny concertation tsika mifankahita. Zaho tsy ho voavidinareo vola mihitsiny a amin'ny fifidiana rafitra ho an'ny taranaka amam-para. Ny ahy efa iainako izao. Efa vita. Anareo moa mahafantatra fa tsy maintsy ho tsara fiainan'ny taranaka amam-parako rahampitso. Taranaka anao raha ohatra ka ratsy ny fondation-ny fanavaozana izay apetrakitsika. Raha ohatra ka ratsy ny zavatra apetrakitsika anatin'ity fanavaozana ity dia izay misy impact amin'ny zanakatsika zao, amin'ny zafiafintsika izay fanapahan-kevitra izay ho tonga eo. Izay no mahatonga ahy izany miteny anareo hoe ireo olona izay mitady fanakorontanana anareo te hamerina antsika anatin'ny centralisme. Ary raha ohatra ka tsika miverina amin'io mangina media reo, tsy miteny ireo, gazety tsy ahitanao feo. Fa ianao izay malahelo any amin'ny faritany agny hoe zahay ohatran'ity foana fiainanay, zahay ve dia hangataka foana isan'andro? Zay no mahafaly an'ny mpitondra politika izay manohana an'io centralisme io. Amin'ny fomba ahoana moa haresy lahatra anah eto? Région Melaky misy pétrole, Tsimiroro, Bemolanga, mbola miampy an'i Nosy Juan de Nova, misy gaz eo. Firene, faritra tokony handroso indrindra eto Madagasikara, farany mahantra indrindra eto Madagasikara. Dia ekentsika zany, mandra-poviana tsika aneky an'io? Aza tia tena. Za miteny anareo na pasoa na domy androany tsy problème zany. Fa ho an'ny taranaka tsika. Rafitra, rafitra. Raha very rafitra amin'ity tsika miverina io centralisme io, zay voizin'ny sasany misary adala eo reo. Very tsika. Za miteny anareo. Ho ela koa tsika vo hisy révolution. Fa nisy firy moa révolution natao? Échoué. Misy ny maty, nigadra tao anatin'ny prison. Nisy ireo miaramila izay nanao, nanohatra, nanao, nanao, nigadra, potika carrière, vao tonga antsika amin'izao. Maro ny révolution izay natao fa nitsefotra, tia, tafita. Fa raha very amin'izao tsika, tsy haiko e, elaela. Satria tsika zao malalaka afaka miresaka, aoka tsika ao anatin'ny fifanajana ifampiresahantsika anehoantsika hevitra tsika. Saro-piaro tsika amin'ity firenena tsika ty. Mandalo ny fatanorana. Zaho mampirisika antsika hamoaka hevitra tsara fa tsy mampirisika antsika hitondra fanakorontanana. Fa zao a, hafatrako apetrako amin'ny fitondram-panjakana. Hentitra kosa tsika ho fanesorana ny olona izay nahavita zavatra tsy nety amin'ity firenena ity. Ary fitondrana andreo anivon'ny fitsarana mahefa amin'ny heloka izay vitandreo. Aoka tsy hisy kajikajy ho an'ny antoko a na ny olona izay akaiky an'ny filoha. Mba ho kajikajy a hitondra antsika any amin'ny fanavaozana marina, hitondra antsika amin'izay fikaonandoham-pirenena izay ho atao tsy ho ela izay. Zany ny zavatra tokony hisy, hifantoka amin'izay ny fitondram-panjakana. Aoka ty fifamelana ty, fifamelana zay ho an'ny mpanao politika fa tsy ho an'ny Malagasy. Ny mpanao politika na navita tsy mety io mavita mifamela nefa tsy izay no zavatra iandrasantsika. Apodiko foana, teneniko foana, hafa ny gadra politika. Izay noho ny firehan-kevitra, noho ny fijoroany, noho ny fiadivany tombontsoam-bahoaka no nampigadra azy. Hafa ny mpanao politika nigadra noho ny detournement nataony, noho ny zavatra tsy manjary nataony. Ka zay angamba no mbola hitako hoe mahatonga an'ireo olona ireo mbola placé ary ny olona izay nanao tsy nety mbola miriaria ary mbola mahavita manakorontana. Raisonareo ny adidy, atoloronareo ny fitsarana, fantatra daholo iny dossier tsy nety nataondreo, amin'ny halatra izay nataondreo, amin'ny detournement izay nataondreo. Aoka ho diovina ity firenena ity ho an'izay olona nanao tsy nety. Fa zay moa zany an, zavatra tiako ampitaina eto an, aoka antsika samby ho mailo, aoka antsika hamakafaka, tadidionareo an, tsisy lalana maro ty, na miova rafitra na tsy miova rafitra. Ho an'izay miova rafitra, mijoroa miaro ny rafitra izay tohananao. Fa zay te tazona an'izao fitondrana mi. Vahoaka Malagasy namako, ry vahoaka Malagasy a, izay mpiray tanindrazana amiko, aoka tsika ho mailo hatrany, aoka tsika hijoro hatrany, aoka tsika tsy vitan'olona no manipuler antsika amin'ny ho avintsika zay andrasantsika hatrizay. Enga anie tsika mba ho tody a, soamantsara. amin'ny fametrahana governemanta vaovao ary tokony ho sahy ny filohan'ny fanavaozana manala an'izay olona tsy mahomby rehetrarehetra fa tsy tokony hisy influence n'iza n'iza fa hitantsika iza amin'ireny ministra ireny no niasa iza ihany koa no tsy niasa koa. Ary ho antsika rehetrarehetra mivonona amin'izay concertation nationale izay. Tsy maintsy io ihany no hivoahantsika. Fa raha sanatrian'ny vava tsy tonga eo tsika dia hifanome tsiny mianakavy ato tsika. Fa ny mpanao politika samy manana ny kajikajiny. Fa ny anay kajikajinay rafitra miova fotsiny. Zay. Rafitra miova. Na décentralisation. Iny moa zany tsy maintsy itambaran'ny hevi-dehibe rehetrarehetra fa ny Etat federaly na province autonome. Za tsy manana choix ankoatran'ireo. Fa zany centralisme zany fahavalo zany. Zany fahavalo ny fampandrosoana zany. Fitiavan-tena zany, fanambakana zany. Ka aoka tsy ny herin'ny vola no hifehintsika fa ny conviction-tsika, ny toe-tsaintsika. Tsika efa nijaly hatrizay io avelao tsika ho tonga amin'io fanovana rafitra io fa aza manipuler n'olo fa manenina tsika za miteny aminareo zay moa izy tsy torapo fa tena zavatra tena hitako izy ity lazaiko aminareo ny pouvoir centralisé dia mamelona fianakaviana vitsivitsy antokon'olom-bitsy Mizara ny fananantsika, migoka ny harenantsika fa rehefa décentralisé io a, mahatsiaro sambatra antsika rehetra rehetra eo. Mba ambony ny fomba fisainantsika, tsy mirefarefa amin'ny tany tsika, tsy mifanavakavaka tsika fa mampiray antsika ity nosy ity ary mampiray antsika koa ny fampandrosoana an'ity firenena ity. Mahatonga antsika mizarazara io dia avy amin'ny tsy fandrosoantsika noho ny fanambakana izay ataon'olo vitsy. Zay izy a, fa misaotra antsika zay nanaraka sy nihaino an'izay resadresaka zay natao teo zay.